Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola manan-kery hatramin'ny anio alina ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alon-drano vaventy aty amin'ny morontsiraka andrefana, atsimo ary ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Vinavinaina hihena miandalana moa izay mankany amin'ny rahampitso. Raha hitantsika amin'ny sary izao ihany koa dia misy an'ity rindrin-drahona ity na ilay antsoina hoe front ao amin'ny ranomasimbe Indianina izay mikisaka miandalana miatsinanana izy io. Etsy ankilan'izay moa dia azo vahana indray ny tsiokan'ny varatraza ato anatin'ny telo andro manaraka. Araka izany ary dia ahitana fidinany ny maripana saiky manerana ny Nosy, izany hoe hanao volon'andro ririnina aloha izany isika ato anatin'ny telo andro ho avy. Ny mahazatra moa dia mahazo orana hatrany ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray. Tsy ilaozan'ny tandrifin-drahona mitsitokotoko mandalo ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, Bongolava, Soavinandriana ary ny distrikan'i Mandoto. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany, miitatra hatraty Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka mety hisy tandrifin-drahona handalo ihany ny vao maraina be ny morontsiraky ny faritr'i Melaky sy Menabe. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana miatoato ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Toamasina raha toa ka andrahona mety arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'i Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona fa mety mitsitokotoko ihany moa izay amin'ny ankapobeny Ny aty amin'ny atitany ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Torak'izay ihany koa moa ny aty amin'ny manodidina an'i Nosy Be sy Sambirano. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana, rahampitso dia manodidina eo amin'ny 11 ka hatramin'ny 14 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, tsy mihoatra ny 23 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Amin'ny ankapobeny aloha izany dia mangatsiaka ny andro. Manodidina eo amin'ny 33 degre kosa ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Menabe sy Boeny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny talata kosa indray dia mbola hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana. Andrahona mety arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, Bongolava, Soavinandriana ary ny distrikan'i Mandoto, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sofia. Raha ny vinan'ny maripana amin'ny talata kosa indray dia mananika hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Boeny, 33 degre ho an'i Sofia, Betsiboka ary Menabe. Ho an'ny afovoantany moa dia manodidina eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 degre. Andao hofaranana amin'ny vinantoetry ny andro amin'ny alarobia ary izay hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Andrahona, ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Alaotra Mangoro. Mety hisy ihany moa ny erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro. Amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona handalo ihany indraindray ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, Bongolava ary any Soavinandriana sy Mandoto. Raha ny vinan'ny maripana amin'ny alarobia kosa indray ary dia mananika hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. 24 na 25 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 30 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Raha toa moa ianao tsy naharaka hatramin'ny voalohany dia manasa anao izahay hitsidika ny pejy Facebook Météo Madagasikara. Veloma tompoko!